Adidiko. Adidinao. Adidintsika rehetra tia tanindrazana sy tia fahamarinana izany. Sahia mijoro, hampanjaka ny rariny sy ny fahamarinana. Atambaro ny hery! Ny sabotsy 21 desambra ny fotoanantsika, amin'ny 11 ora maraina, eny amin'ny Magro Behoririka. Adidin'iza no hiady hanafoana ny hosoka sy ny hala-bato? Adidin'iza no hiaro ny firenentsika amin'ny fandikan-dalàna? Adidiko. Adidinao. Adidintsika rehetra tia tanindrazana sy tia fahamarinana izany. Sahia mijoro, hampanjaka ny rariny sy ny fahamarinana. Atambaro ny hery! Ny sabotsy 21 desambra ny fotoanantsika, amin'ny 11 ora maraina, eny amin'ny Magro Behoririka. Adidin'iza no hiady hanafoana ny hosoka sy ny hala-bato? Adidin'iza no hiaro ny firenentsika amin'ny fandikan-dalàna? Adidiko. Adidinao. Adidintsika rehetra tia tanindrazana sy tia fahamarinana izany. Sahia mijoro, hampanjaka ny rariny sy ny fahamarinana. Atambaro ny hery! Ny sabotsy 21 desambra ny fotoanantsika, amin'ny 11 ora maraina, eny amin'ny Magro Behoririka. Adidin'iza no hiady hanafoana ny hosoka sy ny hala-bato? Adidin'iza no hiaro ny firenentsika amin'ny fandikan-dalàna? Adidiko. Adidinao. Adidintsika rehetra tia tanindrazana sy tia fahamarinana izany. Sahia mijoro, hampanjaka ny rariny sy ny fahamarinana. Atambaro ny hery! Ny sabotsy 21 desambra ny fotoanantsika, amin'ny 11 ora maraina, eny amin'ny Magro Behoririka. Adidin'iza no hiady hanafoana ny hosoka sy ny hala-bato? Adidin'iza no hiaro ny firenentsika amin'ny fandikan-dalàna? Adidiko. Adidinao. Adidintsika rehetra tia tanindrazana sy tia fahamarinana izany. Sahia mijoro, hampanjaka ny rariny sy ny fahamarinana. Atambaro ny hery! Ny sabotsy 21 desambra ny fotoanantsika, amin'ny 11 ora maraina, eny amin'ny Magro Behoririka. Adidin'iza no hiady hanafoana ny hosoka sy ny hala-bato? Adidin'iza no hiaro ny firenentsika amin'ny fandikan-dalàna? Adidiko. Adidinao. Adidintsika rehetra tia tanindrazana sy tia fahamarinana izany. Sahia mijoro, hampanjaka ny rariny sy ny fahamarinana. Atambaro ny hery! Ny sabotsy 21 desambra ny fotoanantsika, amin'ny 11 ora maraina, eny amin'ny Magro Behoririka. Adidin'iza no hiady hanafoana ny hosoka sy ny hala-bato? Adidin'iza no hiaro ny firenentsika amin'ny fandikan-dalàna? Adidiko. Adidinao. Adidintsika rehetra tia tanindrazana sy tia fahamarinana izany. Sahia mijoro, hampanjaka ny rariny sy ny fahamarinana. Atambaro ny hery! Ny sabotsy 21 desambra ny fotoanantsika, amin'ny 11 ora maraina, eny amin'ny Magro Behoririka. Adidin'iza no hiady hanafoana ny hosoka sy ny hala-bato? Adidin'iza no hiaro ny firenena?